Ny fiakaran'ny ekipa malagasy Barea amin'ny fiatrena ny kanina 7-20 ho atao any Cameroun no nanomboana ny filan-kevitry ny ministra Omaly. I Barea izay nandavo any Guinée Équatoriale reharehan'i Madagasikara izao ezaka vitany Barea izao hoy ny filohampanjakana Rivo Rakotovao. Rehefa aveo niditra tamin'ny tatitry ny fioanam-be an-tampony francophonie natao tany Arménie ny filohampanjakana. I Madagasikara no nitarika ny francophonie nandritra ny 2 taona taoria ny fioanam-be fa 7-20. Amin'izao fotoana izao nafindra amin'ny Arménie izany. Noderana ny ezaka vitan'ny Madagasikara nandritra ny 2 taona tamin'ity fioanana tampony fa 7-20 ity no nifidianana ny secrétaire général ny francophonie Lany Besinimaro fa Iramatoa Louise misy Kiabo Rwandaise no tale général i vaovao. Lany koa fa i Tunisie no handray ny fionana fa 8-20. Momba ny fako eto Andrenivohitra nanome baiko ny departemanta voakasika ny filohampanjakana Rivo Rakotovao ny amatsiana aingana ny fitaovana ho an'ny Samva entiny manala ny fako sy manadio ny tanàna. Mila raha namaso akaiky koa ny fanamboarana ireny fiarabe mpitatitra fako ireny. Mikasika ny fifidianana indray nambaran'ny filohampanjakana Rivo Rakotovao fa nanaja ny lalàna sy ny fitsipika mife ny fifidianana ny mpikambana amin'ny gouvernemanta. Notsindriny ny amin'ny fampelezan-kevitra izay nahitana taratra ny fanajana ny fitsipim-pitondran-tena sy ny tsy fiandaniana teo amin'ny fitantanana. Vita ireo tatitra ireo dia niditra tamin'ny fankatoavana rijan-tenin-dalàna ny filan-kevitry ny ministra. Ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro no nanomboana izany. Volavolan-dalàna manome lalana ny fanekena ny fanarana anabakabaka eo amin'ny Repoblika ny Madagasikara sy ny Royaume des Pays-Bas izay nosoniavina tamin'ny 9 Novambra 2012. Ministeran'ny asa-panjakana sy ny fanavaozana ny raharaham-panjakana ny asa ary ny lalàna sosialy nankatoavina ireto volavolan-dalàna ireto. Volavolan-dalàna manome alalana ny fanekena ny fanarana laharana 370 momba ireo mpitady asa any ivelany. Fifanarana tamin'ny taona 570. Nankatoavina ihany koa tao anatin'ity ministera ity ny volavolan-dalàna manome alalana ny fanarana laharana fa 170 tamin'ny taona 770 momba ny agence d'emploi privé. Torak'izany koa ny volavolan-dalàna mikasika ny fanarana laharana fa 770 tamin'ny taona 2012 momba ny mpiasa trano. Ny volavolan-dalàna manome alalana ny fanekena ny protocole laharana 720 tamin'ny 420 mifandraika amin'ny fanaovan-tsony ny laharana 720 momba ny asa anterivozo ny taona 370. Nankatoavina ny volavolan-dalàna manome alalana ny fanekena ny fanarahana 150 momba ny fifandraisany asa ao amin'ny asa-panjakana ny taona 770 ary farany ho an'ity ministera ity ny volavolan-dalàna manome alalana ny fanekena ny fanarana laharana 450 momba ny négociation collective 170. Fampitam-baovao eo anivon'ny gouvernemanta. Fampitam-baovao ambava mifandraika amin'ny atelier national sur l'engagement de Madagascar dans l'Alliance 8.7. Fampitam-baovao ambava eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pireneny. Fampitam-baovao ambava mifandraika amin'ny ady atao amin'ny fampiasana fitaovam-piadiana maivana tsy nazahoana alalana. Fampitam-baovao ambava momba ny fanalavana ny fepitaona ahafahana mamerina ankitsipotsy misy arakaraka ny fitaovam-piadiana tsy ara-dalàna. Eo anivon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny, fampitam-baovao ambava momba ny fitsidiana ho atao any Moscou Russie ny 20 amin'ny 20 Oktobra 2012. Fampitam-baovao ambava mifandraika amin'ny fahatserovana ny fahazahataona ny armistice de 1918 any Paris, France. Fampitam-baovao ambava mifandraika amin'ny andian'ny faha-20 ny filan-kevitry ny ministra mivondrona amin'ny IORA na Indian Ocean Rim Association ny 2 Novambra 2012
any Durban Afrika Atsimo. Fampitam-baovao am-bava mifandraiky amin'ny andiany fahatelo amby fitopolo ny fivoriana ara-potoana ny Assemblée Générale des Nations Unies ny 17 septambra ka hatramin'ny 1 oktobra izao any New York. Eo anivon'ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana. Fampitam-baovao mifandraiky amin'ny iraka hataon'ireo délégation ny KFW eto Madagascar ny 12 oktobra ka hatramin'ny 3 novambra izao. Ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Fampitam-baovao am-bava nanaovana ny tatitra momba ny foire internationale de l'agriculture andiany faharoa natao ny 13 ka hatramin'ny 14 septambra lasa teo teto Antananarivo. Fampitam-baovao am-bava momba ny fandraisana anjara amin'ny Forum on Global South-South Cooperation in Agricultural any Chine ny voalohan'ny volana novambra ka hatramin'ny faharoa ny volana novambra izao. Fampitam-baovao eo anivon'ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana. Fampitam-baovao am-bava manasa antsika ho amin'ny conférence du comité intergouvernemental d'experts sur la mise en œuvre de la zone de libre-échange du continent africain en Afrique de l'Est, de la vision à l'action, andiany faharoa amby roapolo hatao any Kigali, Rwanda ny 20 ka hatramin'ny 12 novambra izao. Fampitam-baovao am-bava iatrehana ny andiany fahasivy amby telopolo amin'ny fivorian'ny filan-kevitry ny ministry ny varotra amin'ny Komeza ny 14 ka hatramin'ny 15 novambra izao any Lusaka, Zambie. Fampitam-baovao eo anivon'ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro. Fampitam-baovao am-bava mifandraiky amin'ny Forum Africain momba ny filaminan'ny fifamoivoizana antanety ny 13 ka hatramin'ny 15 novambra any Marrakech, Maroc. Fampitam-baovao eo anivon'ny ministeran'ny poste ny fifandraisan-davitra sy ny haikajy mirindra miaraka amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny. Fampitam-baovao am-bava momba ny fandraisana anjara ny Madagascar amin'ny conférence de plénipotentiaire de l'Union internationale des télécommunications Dubai, Émirats Arabes Unis ny 17 oktobra ka hatramin'ny 14 novambra 2024. Ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Fampitam-baovao manasa antsika ho amin'ny session ordinaire du 3e comité technique spécialisé sur la jeunesse, la culture et le sport izay atao ny 12 ka hatramin'ny 15 oktobra any Alger ary fivoriana arakasa tripartite UNESCO sy EPSS sy Madagascar atao any Paris ny 17 oktobra izao. Fanendrena ampiasam-panjakana ambony. Fanendrena ampiasam-panjakana ambony eo anivon'ny ministeran'ny toe-karena sy ny tetim-pivoarana. Didim-panjakana manendry an'Andriamatoa Diama hotale régional nyty ministera ity any amin'ny faritra Atsimo andrefana. Didim-panjakana manendry an'Andriamatoa Radjonera Ida Clément, directeur général de l'Institut national de la statistique nany Instat. Didim-panjakana manendry an'Andriamatoa Ndremitsara Jean-Baptiste Tarzan, directeur général adjoint de l'Instat. Fanendrena ampiasam-panjakana ambony eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananantany. Didim-panjakana manafoana ny didim-panjakana larana 724 770 tamin'ny 13 Mai 724 ary manendry ny directeur général de l'aménagement du territoire du ministère auprès de la présidence en charge des projets présidentiels. Ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro. Didim-panjakana manendry an'Andriamatoa Abdou Souamadou bin Mourchid, directeur régional des transports et de météorologie any amin'ny faritra Atsimo andrefa. Fanendrena ampiasam-panjakana ambony eo anivon'ny ministeran'ny teknika sy ny fanofanana arakasa. Didim-panjakana manendry any Ramatoa Raharnosy Solofo Volatina, directeur de la formation professionnelle qualifiante eo anivon'ity ministera ity. Ary farany amin'ny fanendrena ampiasam-panjakana ambony dia eo anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena.
didimpanjakana manendry ny directeur du sport pour tous na DSPT eo anivon'ity ministera ity.